Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat presto manolotra anao ny le JT. Presto, maman, kokoa. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kobae, be otrikay, mety ho andritra. Kobae, 10 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Alatsinainy folo May 2024 tafaraka eto amin'ny le JT indray isika tompoko lahy sy tompoko vavy manolotra ny arahaba ary manasa antsika mpanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny Dream In voarantsika avy hatrany ny lohateny ny vaovao nisongadina ho an'ny androany. No tanterana teny amin'ny HGRA androany maraina ny fisantarana ny fanaovam-baksiny ho fanefitry ny varanaretina Covid ho an'Analamanga. Ny findra teny amin'ny LTP Ampasapito nanomboka androany ireo mpianatry ny LTP Alaroby klasy famaranana sy taona fahatelo. Tovolahy iray tafiditra ho mpianatra miaramila amin'ny Akmila no miady mafy amin'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao. Ny loharano avy amin'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena kosa dia milaza fa adiadin'ny tovolahy sy ny mpiaraka andiany amin'ny iray izao fa tsy bahutage velively. Tsy maintsy miantsona eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato avokoa izay fiaramanidina avy any ivelany. Io no fanazavana nomeny Ministeran'ny Fitaterana tamin'ny alalan'ny ACM taorian'ny resabe momba ilay fiaramanidina kely. Ny gadona tany amin'ny seranam-piaramanidina Arachar Antsiranana ny zoma teo. Tafekatra ao amin'ny dingana famaranan'ny The Voice France sy Margherita Davico, tovavy mizaka zo-pirenena roa, malagasy sy italiana. Ankoatran'ny fanombohana ny fanaovam-baksiny eto Madagasikara, isan'ny vaovao hitantsika ao anatin'ny laviana ihany koa ny akon'ny fanajana ny fampiarana ny fiboahana ny farany herinandro teo ny taremarika tsara ho fantatra maneho ny fivoaran'ny Covid eto Madagasikara ary ny momba ilay faminaniana nataona pastera breziliana mikasika ny fanefitry ny Covid sy Madagasikara. Natomboka androany ny fanaovam-baksiny ho fanefitry ny valanaretina Covid eto Madagasikara ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinankaratra. Ny teto Analamanga manokana dia natao teny amin'ny HGRA ny fanombohana ofisialy ka ny ministry ny fahasalamam-bahoaka no ny santatra izany voalohany. Avy eo ny mpiasan'ny fahasalamana sy ireo olona manana aretina mitaiza miisa 700 eo eo. Vinavinaina andray olona atao vaksiny miisa 7 tsirairay avy kosa ny toerakafa toy ny Chapa Ambohimiandra, ny CSS Tsaralalàna, ny Amadia ary ny OMI ho an'ny androany alatsinainy 10 May 2024. Manangona ny vaovao ary mitatitra amin'izany amintsika Anarabarisoa sy Kasambola Manana. Amin'ny alalan'ny fitondram-panjakana malagasy izay tarina Andriamatoa Filon Andry Rajoelina sy ny Prime Ministre
sy ny membre gouvernementa rehetra no anambarako fa dia manomboka amin'ny fomba ofisialy eto amin'ity tanindrazantsika ty androany ny fanaovana vaccine fanefitra ny Covid-19 ka dia aingane izany fanaovana vaccine zany zay anampy ny fitaovana zay efa nampiasaitsika. Androany folome 2024 no natomboka ofisialy ny fanaovam-vaksiny soroana ny Covid-19 eto Madagasikara. Ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra no voalaza fa hanatanterahana izany voalohany. Ho an'ny Analamanga manokana, natomboka tetsy amin'ny HGRA izany ary nosantary ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Navita ny vaccine moa zany androany ary za miresaka zao zany dia salama tsara tsy maninona dia misoratsika malagasy. Dia mbola ito zany manomboka amin'ireo mpiasa fahasalamana zay atao hoe miatrika mivantana ny coronavirus hitanareo fa ny tenako dia anatin'izay dia anisany zany misitraka androany ary faharoa dia tsy antery le izy dia ninazy zany moa zany dia ny safidiko anampy ireo fitaovana rehetrarehetra zay efa eo am-pelantanana satria za dia mihinana ny CVO isan'andro dia zay zavatra zay zany dia manampy miaraka amin'ilay vaksiny. Manodidina ny 100 kosa ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ireo olona manana areto mitaiza tonga nanao vaksiny teny amin'ny hôpitaly HGRA. Nilaza izay nametrahana fanontaniana fa antsitrapo tanteraka no nanaovan'izany. Tsy manay ihany koa izy ireo ny amin'ny mety sy ny voka-dratsy ho an'ny fahasalamany any aoriana satria fiarovana ihany koa ny vaksiny raha nambarany. Io ohatran'ny zavatra rehetrarehetra atao na ny misakafo ane misy effet secondaire ihany rehefa avy eo dia ohatr'izany koa vaksiny efa sûr hoe tsy maintsy misy effet secondaire fa efa namboarina ny saina hoe zay le izy le vokatra azo zany mijerena fa tsy le effet secondaire le hoe fiarovan-tenanao rehefa avy eo voaharo ianao. Tena mpiasa amin'ny fahasalamana fanososy amin'ny olona marary dia ny olona koa raha mandany frais makany ivelany andeha hanao vaksiny tena efa mahazo maimaimpona eto an-tanàna dia mazoto manao. Tsy asiana eritreritra be aloha ilay any aoriana zany fa izao ny tsinjovina satria mitovy amin'ny rehetrarehetra misy effet indésirable hozy ny olona fa tsy secondaire be koa aloha izay tsy maintsy misy effet kely fa no avinao any aoriana koa zany tsinjovina hoe mety tsy harary be intsony any aoriana raha tonga ary le aretina aminao satria fiarovana le izy. Nitrangana aretina dia tonga dia nitondram-bavaka mba hisy vaksiny ty aretina ity dia nitondram-bavaka foana zany hoe enga leko tonga ty Madagasikara saotra ny Jesosy fa tonga eto Madagasikara vaksiny dia ny vaksiny voalohany hiaroako faharoa iarovako amin'ny ankonako sy ny asa ataoko fahatelo za koa tsy tena somary mivoaka kely any ivelany dia sao dia tsy mahazo mivoaka rehefa tsisy carte de vaccination vulnérable zany. Ankoatra ny teny amin'ny HGRA efa nanomboka androany ihany koa ny fanaovam-vaksiny tany amin'ny Amadia, Chapa Ambomiandra, CSS Tsaralalàna ary ny hôpitaly militaire. Izay vinavinaina ho nandray olona atao vaksiny manodidina ny 70 teo avy ireo toerana ireo. Manomboka amin'ny 7 ny volana May kosa no hanomboka ny an'ireo be antitra 70 taona no miakatra araka ny tetiandro fanatanterahana ny vaksiny eto Madagasikara. Nisokatra androany alatsinainy 10/2024 ihany koa ny fanaovam-vaksiny ho an'ny maso ivo frantsay eto Madagasikara. Ny vaksiny Johnson & Johnson no ataon'izy ireo ka ny teratany frantsay sy ny vondrona eropeana mihoatra ny 5 taona ihany no hisitraka izany.
420 ny olona voatery nampidirina trano fanaovana andrimaso ny sabotsy 8 Mey teo araka ny tatitra avy amin'ny polisy pirenena ny ampy olona 7 kosa izany ny alahady no tanana 27 ora teny amin'ny polisy izy ireo ivoaka ialavoly hitangorongorona sy anomevana ny fiparitahan'ny valanaretina izay no antony isamborany mpitandro ny filaminana ireo olona ireo nisy tamin'izy ireo no tratehaka tany anaty toeram-pisotroana sy ny toerana filalaovana ka tsy nanaja ny fepetra napetraka ho fiatrehana ny fiboana ho an'ny faritra Analamanga ho rahantsika ny fitin'izay vaovao izay miaraka amin'ny Fianoajariana sy Dolphe Rakotoniaina. Tsy voahaja hatrany ny fiboana mandritra ny faran'ny herinandro raha toa ka ireo olona hitady sakafo hamonjy asa na avy niasa hividy fanafody na ireo manana antony tsy maintsy hivoahana ny trano no afaka mivezivezy mandritra ireo roa andro fiboana ireo. Mbola maro ireo manao fanahinina mivoaka ny trano tsy misy antony araka ny fanazavana avy amin'ny polisy pirenena. 420 mianadahy ireo nahiditra an-trano fanaovana andrimaso ny sabotsy noho ny antony tsy mifanaraka tamin'ireo voatanisa teo aloha ireo. Nisy tamin'izy ireo no tratehaka tany anaty toeram-pisotroana, ao ireo mitangorona tany anaty toeram-pilalaovana jeux vidéo, misy ihany koa ireo mitangorona manao karatra eny an-dalambe. Tao ihany koa ireo tratra niaraka tamin'ny rongony. Tsy voahaja toragiza ihany koa ny fepo-taona ahafahana mivezivezy amin'ny 7 alina. Nisy noho izany ireo voasambotra miaraka tamin'ny zava-pisotro mahamamo. Olona 7 no voasambotra ny alahady. Tamin'ny andro ny sabotsy olona 7 no nentina teny anivon'ny komisaria nentanina amin'ireo fepetra ara-pahasalamana misy 70 izany ho an'ny omaly. Mbola mitohy amin'ny faran'ny herinandro ny fiboana tanteraka ho amin'ny faritra Analamanga mampiena ny fiboana ny mpitandro ny filaminana mampanaja ireo fepetra sakana. 13 ireo lavo ny valanaretina Covid ny faran'ny herinandro izany hoe ny sabotsy sy lahady teo 9 no tomandry ny sabotsy 8 Mey ary 7 no lavony izay Covid izay ny alahady 7 Mey. Analamanga no ivon'ny aretina raha jerena ny taremarika ho an'ny sabotsy ohatra amin'ny tranga 730 dia teto Analamanga ny 170 ho rahantsika ny fanampanazavana mikasika izay. Ho an'ny sabotsy 8 Mey 2024 470 ny fitiliana vita ka ny 430 tamin'ireo no voamarina fa mitondra ny tsimikaretina. Tranga vaovao 170 no hita ao Analamanga, 90 tao Vatovavy Fitovinany, 12 tao Aloatramangoro, 7 avy tao Boeny sy Atsimo Andrefana. Nahitana tranga 3 avy tao Atsinahana sy Anosy ary tranga iray vaovao tao Itasy. 700 ireo sitrana ny sabotsy ary 27 ireo manaraka fitsaboana. 9 no namuniainy. Teto Analamanga ny 4 ary iray avy ny tany Atsinahana sy Atsimo Andrefana. Ho an'ny alahady 7 Mey kosa 427 ny olona nahavita ny fitiliana ka mitondra ny tsimikaretina ny 50 tamin'ireo nanao izany. Tao Analamanga avokoa ny 5 tamin'ireo tranga vaovao ireo, 20 ho an'ny faritra Mantsaitrambony, 7 tao Bongolava, 7 any Atsinanana, 3 any Anosy, 2 avy ny tao Atsimo Andrefana Menabe ary Vatovavy Fitovinany, iray avy ho an'ny Tasy sy Zava, 7 namuniainy Omaly, 3 any Analamanga, 2 avy tao Aloatramangoro sy Atsimo Andrefana. 13 ireo sitrana ho an'ny Omaly ary ao anaty fahasalamana ny 7 70 no mbola manaraka fitsaboana. 20 alina hatramin'ny volana Martsa 20 no makaty ny olona mitondra ny tsimikaretina ka sitrana ny 123 alina sy 20 kosa ny isan'ny olona nodimandry. Tambavy nentin'i Madagasikara niatrika ny valanaretina coronavirus ny Covid organique namafisina tamina horonan-tsary nivoaka tamina fahitalavim-pirenena tamin'ny volana Aprily 2020 ny faminaniana nataona teratany breziliana fa avy aty Madagasikara no ipoiran'ny fanefitra io valanaretina io. Hitan'ireo mpanao gazetiny TV5 Monde io pastera breziliana io indro ary ny famitsinana ny vaovao mikasika izay. Tout a commencé par une mystérieuse annonce il y a un an. Teo amin'ny fahitalavim-pirenena no nanaovan'ny filoha Andry Rajoelina ny fanambarana tamin'ny fahazony taratasy milaza hoe i Madagasikara dia manana ny fanafody afaka manova ny fiadivana amin'ity valanaretina coronavirus ity. Et le moment est venu. Fanambarana messianique nampina horonan-tsary nalefa tamin'ny fahitalavim-pirenena
horonan-tsary mirakitra ny dia nataona vehivavy pastora breziliana volana vitsy mialohan'ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus. Nambaran'i Joana de Araujo 80 taona fa hisy aretina handringana maneran-tany ka i Madagasikara no hanana ny fanefitra amin'izany. Ny pasiporo ihany no pirofo nentina nanamarina ny fandalovan'ity vehivavy ity teto Madagasikara. Io pasiporo ihany koa no nentin'ireo mpanao gazety ny TV5 Monde nitady azy hatrany Brésil ao amin'ny tanànan'ny Vila Velha ao Rio de Janeiro. Sambany no ifampiresahany amina mpanao gazety. Na aray fahitana aho nahita totsipika fotsy teny amin'ny lanitra ka ny vavaka hoe Andriamanitra inona ity dia nilaza tamiko izy hoe misy ady arachimika maneran-tany ka any Madagasikara ny fanefitra io. Tonga hatrany amin'ny filoham-pirenena malagasy ilay faminaniana ka nanao izay nihaonana tamin'ny Joana ny tenany ary nino ilay vehivavy. Io faminaniana io no niteraka ny Covid organique, lay tambavy remède traditionnel amélioré saingy heritaona taty aoriana nandripaka ny onja faharoana ny deuxième vague. Ho an'i Joana tsy ilay tambavy no olana fa ny fomba fisotro azy. Raha ny fantatro dia nihevitra ireo olona fa indray misotro ihany dia vita. Efa ilay misotro ihany koa izy ireo tao anatin'izay heritaona izay satria mangidy ilay tambavy no sady marobe ireo tsy nandia fianarana ka sarotra hanazavana zavatra. Et elle n'est pas la seule à y croire. Durant l'interview, elle reçoit un... Tsy izy irery no mahatoky fatratra ny faminaniana. Nandritry ny resaka ny fanaovana tamin'ny Joana, zany hoe 2 herinandro lasa teo izay no naharay afatra tamin'ny Italien serasera ny fiadidinan'ny Repoblika Madagasikara ilay pastora. Nia marina ilay faminaniana nataonao satria miamitombina avokoa ireo zavatra no lazainao. Nandefasan'ny fiadidin'ny Repoblika Madagasikara Covid organique sy Joana saingy nogejain'ny sampana fanaraha-maso ara-pahasalamana any Brésil ny entana ka naverina tamin'ny tompony. Hatreto tsy mbola nanandrana ity vokatry ny faminaniana ity i Joana. Ny lafin'ny fanabeazana ny resaka fotodrafitrasa ary ny toa nataon'ny fitondram-panjakana amin'ny mpandraharaha manoloana ny krizin'ny Covid ny momba ireo indray no vaovao hitantsika eto anatin'ny Actu. Lasa nifindreny amin'ny LTP Ampasapito nanomboka androany ireo mpianatry ny LTP Alarobia izany no natao mba ahafahan'ireo ankizy manala fanadinam-panjakana manohy ny fianarana satria isan'ireo toerana mandray an-tanana ny mahararin'ny Covid ny LTP Alarobia. Entitra ny fanajana ny fepetra-sakana ka mitombo ny olona eo amin'ny faritry ny sekoly noho izany elanelalina ora iray ny fidiran'ny LTP Ampasapito sy ny LTP Alarobia. Vinavinain'ny tompona andraikitra ihany koa ny amendrakara ny mpanafody ny faritry ny sekoly isaky ny faran'ny herinandro. Teny Ampasapito ary mitatitra ny vaovao mikasika izay amintsika Itotara Tsaranjato. Adiny 3 taorian'ny ora fidirana mifantoka amin'ny lesona ampitaina amin'ny ireo mpianatra. Nanomboka androany samy ety Ampasapito anaty faritra sekoly iray saingy samy manana ny efitra ny fianarany ny LTP Alarobia sy ny LTP Ampasapito. Voakasika manokana eto ny mpianatra kilasy fahatelo sy ny kilasy famaranana izay niverina an-tsekoly. Mananika ny 500 ny mpianatra ho an'ny LTP Alarobia, 300 kosa ny mpianatra ho an'ny LTP Ampasapito. Ny 570 isanjato ny mpianatra manala fanadinana no tonga androany ho an'ny LTP Ampasapito. Efa voalamina tsara hoe party ary Alarobia, party aty Ampasapito. Dia raha amin'ny fandaminana aloha tsisy olona ankoatran'ny kely hoe tsampitsampy-ban ohatr'izany. Tsy maintsy misy misahotahotaka kely amin'ny voalohany adiady kely mihitsy ary ahoana rikiritsina fa tsy maninona. Sady izay koa amin'ny teknika izany efa samy izay ihany dia efa mifankahalala dia efa ahitana ihany hoe ohatr'izao fanasa. Ny emploi du temps samy manana ny azy mihitsy ka samy manana ny azy, samy manana ny mpampiana, personnel rehetra netiny aty dia manao ny anazy dia personnel ilay izay ihany manao ny anay. Entitra ny fanajana ireo fepetra sakana satria mitombo ny olona eto amin'ny faritry ny sekoly.
ao anatin'ny laminapetraka ny fanelanelanana ny ora fidirana ka raha miditra amin'ny fitora marainany any LTP Ampasapito adiny iray aorian'izay amin'ny 7 ora maraina kosa no miditra ny mpianatry ny LTP Alarobia. Samy nofoanana ny fotoana fakandrivotra ary tsy misy mivoaka ny ankizy raha tsy amin'ny ora firavana. Samy tsy misy miverina mianatra kosa ny hariva. Ny fampitana amin'ny programma mpampianarana aloha dia tsy maintsy ezahana ho tratrarina alohan'ny datim-panadina dia ny nanodaminana azy amin'izao amin'ilay dia ny journée fotsiny misy mpampianatra efa navita amin'ny programma iray manontolo mihitsy zao nalohan'ny confinement teo ary dia efa vitana. Dia ireny aloha no najanona dia nampidirina an'ilay mbola manana programma lavabe dia rehefa tena hita koa fa sanatria hoe misy tsy tratra ilay izy dia tsy maintsy isy rakarapage amin'izay izay dia hitana eo ny disposition hoe ahoana maraitsy hariva amin'izay fotoana izay. Vinavinan'ny tompon'andraikitra ny amendraka ranom-panafody ny sekoly isaky ny farany herinandro. Manamafy ny fanajana ny fepetra sakana kosa ny fisian'ny daba fanasana tanana ato anatin'ny faritry ny sekoly. Fa mahery ny 250 ny tokantrano ao anatin'ny boriboritany enina eto Antananarivo renivohitra isitraka ny tetikasa ankohonana miarina. Tetikasa miompana amin'ny fanomezana vola 5,000 isam-bolana mandritra ny 9 bolana toy ny natao tamin'ny tosika fameno ihany saingy natsaraina kokoa ny masotsivana napetraka ka mba izay tena sahirana no azo tombony amin'ilay fanampiana. Natomboka androany ny fizarana izay fanampiana amin'ny alala ny tetikasa ankohonana miarina izay nandrindra ny sary kosa Doda Rajarinjato. Niainga avy amin'ny fitetezana tokantrano nanamarina ny farim-piainan'ilay olona ka nijerena hoe misy jiro sy rano ve ao an-tranony. Ohatry ny ahoana ny isan'ny efitra hipetrahany toy ny natao tamin'ny tosika fameno ihany saingy natsaraina kokoa ny masotsivana napetraka ka nafahana namoaka ny lisitra ireo misitraka ny tetikasa ankohonana miarina. Tsinjaraina zaraina tike koa zany le tokantrano dia efa misy ora any zany natao 20 isaky ny ora ny fitsinjarana anazy mba tsy hijanona ela koa izy eto mpandraisany vola dia manaraka an'izay kadansa zay zany nanaovana anazy. Maharitra 9 bolana ny tetikasa ankohonana miarina. Entitra ny fifatenana ireo misitraka izany isoroana ny olana amin'ny resaka an-trano an-trano ka mba izay tena sahirana no azo tombony amin'ilay fanampiana. Tena efa nialanenina tsisy nidirana politika fa ny fidy ny tena nidina mijery isaka tokantrano mihitsy mijery an'ilay olona tsirairay mihitsy fatafantatra daholo ny olona any an-tokotany hoe ity hoe tokony azo mba kalesana foana fitonam-panjakana amin'izay zahatra nataony. Novolavolain'ny fanjakana anampiana ireo tanora manana tetikasa madinika amin'ny fiariana ny ankohonana miarina izay miompana amin'ny fanomezana vola 5,000 isam-bolana mba natanterahana izay tetikasa izay. Androany fokontany miisa 2 Ivandry sy Morarano no tokony hanaovana fizarana eto ka manodidina ny 500 eo ny tokantrano omena vola. Nisy mpanao fanadihadiana dia izay koa moa sahirana dia izay nahatonga anay nahazo an'ity. Ianao moa tsy maintsy mitsosa dia tsy maintsy izay andohavana tsosatsosa kely dia tanana vary. Isan'ny manohana ny fanjakana amin'ny fanatanterahana ny tetikasa ankohonana miarina ny fidy. Mananika ny 705 ny tokantrano isitraka izany ka nisantarana azy ny teny amin'ny boriboritany fahadimy. Ka ny eo amin'ny boriboritany fahadimy manokana dia eo amin'ny iray alina mahery eo 10,000 mahery eo zany no isitraka ny teo anatin'ny mbolana. Mariana fa misy ny fiara-miasa amin'ny commune ahafahana mamaritra toerana malalaka isaky ny boriboritany enina ahafahana manaja ny fepetra zakana eo am-pizarana ny fanampiana ankohonana miarina. Lafim-baovao hafa kosa indray namaly ny antsoantson'ireo mpandrara amin'ny sehatry ny fizahantany tany Nosbe ny fitondram-panjakana nofoanana ny etran'izy ireo ary notolorana fanampiana ihany koa mbola miandry ny fepetra ho any ady amin'ny fiparitany valanaretina Covid kosa ny famoahana ny sistany. Ankoatr'izay dia nanantitrantitra ny amin'ny tokony hanajana ireo fepetra sakana ny Praiministra Antse Christian mitatitra ny vaovao Andry Lalain'Andriamasy misy Razafintsatovo. Noho ny fanokafan'ny sistany Nosbe izay nahatonga firongatany valanaretina Covid-19 indray ary ny fangataham-pona ny lohan'izany mba ho fiarovana azy ireo
no antony nandraisan'ny fitondram-panjakana fanapahan-kevitra nanakatona indray ny seranam-piaramanidina sy seranatsambo tao Nosbe raha araka nivoalazan'ny praiminisitra Ntsay Christian izay nitsidika tena toerany farinena lasa teo. Nisy akony ratsy tamin'ny vahoaka nify izany, indrindra fa ireo mpiasa sy mpandrarà misehatra amin'ny fizahantany. Velotaraina izy ireo ary nateraka fitokonana fanairana mihitsy aza. Nisy noho izany nivonjy rano vaky sy fanampiana avy tamin'ny fitondram-panjakana, toy ny fanomezana vary sy fanatsarana ny fari-piainana ireo fianakaviana marefo miisa 7,500 amin'ny alalan'ny tetika asa fidy vola 5 alina ariary isam-bolana. Ny makasiky ny hetra aloha, ny makasiky ny hetra dia ambarako eto fa amin'izay misy fiantraikany manokana makasiky ny fizahantany dia atranony fa fanifana jiaby makasiky azy iny. Tsisy fanifana na harata ny fotoana ity. Hozana ny ino aby zay sertra ny hasa zay mifandray amin'ny fizahantany ka zay misy fiantraikany amin'ny fizahantany dia tsisy fanifana hetra amin'ny fotoana ity. Nentany praiminisitra trano niponina ao Nosbe mba hanajo ireo fipetrasakana ara-pahasalamana zay mety ho dingana fiverena fisokafan'ny sisitany indray. Voaresaka ihany koa ny lafin'ny fandriampahalemana sy ny sosialim-bahoaka amin'ny alalan'ny fahatongavany varomora sy tetika asa-pivoarana maro vatsy ny fanjakana ary ny fanalefana ny fehim-potoana andoavam-panjifa ny jirama sy ny ezaka tsy sy ny fatapahan-jiro intsony. Fanosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny faran'ny herinandro teo ny CTC 19 ny Tolagnaro andray ireo mararan'ny coronavirus any amin'ny faritra Anosy niakatra ny tahan'ny olona mitondra ny aretina any amin'ny tapany atsimo nosy ary mesarotra ny fitrangany aretina eo amin'ny marary. Tanatoerana ny filohan'ny Repoblika nanokatra ny CTC 19 ary nanolotra fitaovana anamboaran-dalana ho an'ny faritra Androy nijery ny fisotry ny asa fanamboarana rehetra ny fanjakana ary nitokana toeram-pitsaboana. Hoarantsika ny sary fanazavana. Nitsidika ny CTC 19 andray ireo marary ny coronavirus ao Tolagnaro ny filoham-pirenena ny farany herinandro teo. Mitombo isan'andro ny isan'ireo marary ao. Concentrateur d'oxygène 10 no aparitaka ao amin'ny faritra Anosy. Misy ihany koa ny bouteille d'oxygène. Ny rehefa tonga ny forme grave satria dia varianay fa misy maromaro ihany amapolony ny olona zay efa tratra ny forme grave ato amin'ity CTC 19 ity. Zay no mahatonga anay mitondra an'ireo bouteille d'oxygène satria mety raha tsy tratra n'ilay concentrateur atsony raha mbola 10 litre no ilaina amin'izany vokatra ratsy ateraka izany moa dia ny hoe ny fahaseporana dia matetika izy mila 5 litre, mila 10 litre, mila 20 litre dia mbola vita ny concentrateur d'oxygène ihany. Fa raha vao mihoatra an'izay ny forme modéré no makany amin'ny forme grave dia efa tsy maintsy bouteille d'oxygène mihitsy no ilaina. Nisy taoriny ity fanokafan'ny CTC 19 tao Tolagnaro ity ny fitokana ny tobim-pahasalamana vaovao tao amin'ny distrika Anamboasary Atsimo. CSP2 manara-penitra voalohany ho an'ny faritra Anosy. Efa vita ny 50 isanjato ny fanorenana ilay fitoerana ara-tsakafo isoroana ny tsy fahampiana ara-tsakafo ao Amboasary Atsimo. Iny fitoerana napetraka anarana ny toe-pahasalamana sy hitsaboana ireo olona, indrindra ireo ankizy tratra ny tsy fanjarian-tsakafo. Nojerena ny fizotran'ny asa fanamboarany tohadrano ao Beraketa ao amin'ny distrika ny Bekily. Anondraka velarantany hatramin'ny 200 hektara io tohadrano io. Nisitraka ireo fitaovana anamboarana ny lalana ny faritra Androy. Isan'ireo lara-pahamehana noho ny faharatsy ny lalana. 5,1 kilometatra sisa ny lalana tsara tsy misy fahasimbana. Amin'ny lalana 5,5 kilometatra nananan'i Madagasikara taorin'ny fahazon'ny fahaleovantena ny taona 1700. Olana simba ny lalana sy fikarakarana izany. Lalana 500 kilometatra isam-patro no kendren'ny fanjakana ho vita ary nomenan'ny fitaovana ahafahana manao izany ireo faritra valo voalohany misitraka ny tetikasa. Mitoetra ny fiarahantsika eto amin'ny logité tovolahy iray tafiditra ho mpianatra miaramila ao amin'ny Akmil no miady amin'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao. Tsy mbola ofisialy aloha hatreto ny mikasika ity trango ity raha ny loharanom-baovao azonay nambarana olona iray akaiky ilay tovolahy izay tsaboina eny amin'ny hôpitaly fa voadona mafy teo amin'ny lohany izy ary tsy maintsy nodidina noho ny raha betsaka ny andro natao
ka ahina ho vokatry ny bahutage miampy herisetra sy famonoana mihitsy izany. Ny loharano vaovao avy amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena kosa dia milaza fa adiadin'ilay tovolahy sy ny mpiaraka andiany amin'ny iray izy io fa tsy bahutage velively. Hoarantsika ny andindim-baovao. Tovolahy mpianatra miaramila iray no voatery nentina nitsabo tena aingana taty andrenivohitra ny herinandro lasa teo. Mitsabo tena ao amin'ny hôpitaly miaramila eny Soavinandriana ny tenany, raha nozahana tao amin'ny hôpitaly Antsirabe. Manambara ireo akaiky azy fa misy voadona mafy ao amin'ny faritry ny lohany ary misy raha miandrona ka tsy maintsy andalo fandidina. Manay ny loharanom-baovao tafaresaka taminay fa herisetra sy sotasota ary famonoan'olona mihitsy no nahazo ity tovolahy ity, ambaran'izy ireo ihany koa fa nandritry ny bahutage izay karazana fampitana soatoavina miaramila no nisehon'ity tranga ity. Raha bahutage fotsiny anefa tsy tokony hakasika mafy ny loha tahaka izany ho iatran'izy ireo. Etsy andaniny naresana fanazavana ihany koa ny loharanom-baovao iray avy ao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Tsy fifankazahoana teo amin'ny mpianatra miaramila mpiray andiany no nitarika fifampikasihan-tanana, manamarika ihany koa io loharanom-baovao io fa samy mitondra ny tsimikaretina COVID-19 izy roalahy ireo ka izay no voalaza fa nahatonga ilay tovolahy nahiditra hôpitaly. Mifanipaka eto ny fanazavana avy amin'ireo loharanom-baovao roa samihafa ireo. Tsy mbola misy kosa ny vaovao ofisialy mikasika ity tranga ity, saingy efa nirosona kosa nefa ny fanadihadiana manoloana ny vony sy ny ratra nahazo ilay tovolahy iray. Fiaramanidina kely nitondra mekanisien eo amin'ny sehatry ny aeronautika no voalaza fa nentin'ilay fiaramanidina kely izay nikadona tany amin'ny seranam-piaramanidiny Arachar Atsiranana ny zoma tolakandro lasa teo. Fiaramanidina izay naberesaka tamin'ny tambazotra an-tserasera indray. Nanamafy noho izany ny ministeran'ny fitaterana tamin'ny alalan'ny ACM fa tsy maintsy miantsona eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato avokoa izay fiaramanidina tonga avy any ivelany. Mitatitra ny vaovao mikasika izay Andrelaina Andriamasy misara safin-tatovo. Ny tolakandro ny zoma tamin'ny 3:04 no nikadina tao amin'ny seranam-piaramanidina Arachar ao Antsirana ny fiaramanidina kely iray. Marika Pelatus mitondra ny larina ZS OFD izay niainga avy tany Beira Mozambique. Fotoana izay mbola nitoeran'ny filazan'ny filoham-pirenena ny filan-kevitry minisitra sy nanamafisa ministra ny fitaterana fa tsy hisy fiaramanidina hitondra olona hiditra eto Madagasikara intsony. Io fotoana tonga avan'ity fiaramanidina ny kompania Comer Flight Service ity ka niteraka resabe teny nivon'ny tambazotra Facebook. Olona enina no voalaza ho tao anatiny, teny Panamory sy olona roa tompon'ny trano fandraisam-bahiny iray any amin'ny Nosy Ankao ary mekanisianina misehatra ny fitaterana bakabaka miisa 3. Raraka ny tatitry ny fanambarany lehibe ny vondrotom-paritra ny zandarmariam-pirenena Andiana nampitay ny fandarina lazon'ny marina any TVM CRNM nisabotsy ariva lasa teo. Teknisiana izay fantatra fa andeha namboatra ny helikoptera ny hôtely raitra iray ao amin'ny Nosy Ankao satria niondrana tamin'ny helikoptera larina 5R AEG hiazo any Ankao izy enina ireo raraka ny fampitam-baovao hatrany. Voalaza ihany koa fa navita natotosa ny fanaramaso an'ireo olona enina ny ekipa ny fahasalamana tany an-toerana ary tsy nahita sy natsikaritra ninninina. Nahazo fahazondalana tamin'ny 9 Mey ity fiaramanidina ity raraka ny fanambarana hatrany. Araka ny toromarika namen'ny filoham-pirenena dia mety tokoa ny sistantsika. Tsy misy zany sidina tafiditra eto Madagasikara raha tsy mahazo lalana manokana. Ny fitondram-panjakana mahefa moa no manapaka hoe izavy no mahazo an'io lalana manokana io arakaraky ny antony idiran'ilay sidina eto Madagasikara. Anisan'ny sidina mahazo ny lalana manokana ohatra ny evasanina na ny fandefasana ireo marary mila fitsaboana ny ivelany. Ny sidina mitatitra entana ihany koa dia mahazo lalana manokana amin'izao amin'ny anara-pahasalamana izao. Nanamafy ihany koa ny ACM fa mbola midiny sistema Madagasikara ary nazavy ireo fepetra mifanaraka amin'izany tompondraiky ny serasera indrindra ny momba ny NOTAM. Tsorona zany dia karazana toromarika ao amin'ny tompona andraikitra misahana ny fifamoivoizana anabakabaka. Izay natao hoe NOTAM eto amintsika moa dia ny ASECNA no miandraikitra an'izay asa izay. Toromarika entina nomezana ny zavatra rehetra tokony fantatry ny mpanamory alohan'ny hanaovana sidina hiazo firenena anankiray. Voakasika izany ohatra ny ora sy ny daty hikatonan'ny seranam-piaramanidina, karazana sidina azo atao zany amina fotoana voafetra ao amin'ny toerana io.
eto amintsika zao ohatra dia misoratra mazava anaty notam fa ny vol cargo sy evasanina ihany no azo atao fa nsidina hafa kosa dia tsy maintsy mahazo lalana manokana avy amin'ny fanjakana vao mahazo miditra tsara zany manamarika fa mivoatra ary mety miova ny zavatra raketiny notam arakaraka le fepetra miatra ao amin'le firenena anankiray. Mariana fa mbola mitoetra ny notam laharana AO 802/21 fa navoazany notam AO 702/21 miatra ny 10 Mai 2024 ka hatramin'ny 20 Mai 2024 izay milaza fa ny sidina rehetra avy any ivelany miditra eto Madagasikara dia tokony midina sy miaingo amin'izay ranom-panamidina Ivato aloha ny azony izay toerana leny. Nodiniana sy nolaniny ireo solombavam-bahoaka androany ny fitsipika anatiny manokana entina miatrika ny fivoriana ampitaindavitra. Izany no natao mba ho fisorohana ny fiparitany ny valanaretina Covid nefa tsy maintsy hampandehanana ny raharaham-pirenena ihany koa. Raika amin'ny 10 tamin'ireo solombavam-bahoaka 20 nanatrika ny fivoriana androany no nanaiky ny tolom-paikevitra mametraka ny fitsipika anatiny manokana entina miatrika izao fivoriana ampitaindavitra izao. Ahitana 12 ty fitsipika anatiny fanampiny ity voatery napetraka mba ho fisorohana ny tsy paritan valanaretina Covid-19. Arak'izany heverina ho toy ny mivory mahazatra hatrany ireo solombavam-bahoaka na dia samy any amin'ny distrika misy azy avy aza na koa tsy manatrika mivantana eny Tsimbazaza. Fantatra ihany koa fa voalaza ao amin'ny fitsipifezana ny lanina ny lahadinika tsy ho tanterahina amin'ny fampitandavitra. Anisan'izany ny fifidianana izay atao tsangatanana sy teboka hafa entina hampanarahan-dalàna ny fomba fiasa eny amin'ny antenimieran'ny pirenena. Mbola baroso eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ity tolom-paikevitra ity mba ho fanamariana raha mifanaraka amin'ny lalam-panorenana na tsy. Tsy aivina fa maro ireo solombavam-bahoaka no tsy nankasitraka ity fomba fiasa ity saingy izao no amafisin'ny fandaniany ilay tolom-paikevitra izao izany. Eo amin'ny pejim-baovao kolontsaina tafiakatra eo amin'ny dingana famarana ny The Voice France Margherita Davico, tovavy mizaka zoam-pirenena roa, malagasy sy italiana, lasa reharehan'ny mpanazatra azy Florent Pagny izy ary mampitora gaga sy mampiaiky ireo mpitsara hatrany isaky ny dingan'ny fifanitsanana. Mamentina izany io amintsika Andralaina Andriamasika Sambola Manana. Ireny Joe Cocker mitondra lohateny hoe You Are So Beautiful izany iray Marge na Margherita Davico nandritra ny dinga manasadalana ho amin'ny fananankira ao amin'ny fahitalavitra TF1 antsoina hoe The Voice ny sabotsy alina laisa teo. Babo avy hatrany ireo mpitsara efatra menada Florent Pagny, Marc Lavoine, Amel Bent ary Vianney ka nitsangana nitehaky ity tovavy vao 20 taona monja manana ny zoam-pirenena malagasy italiana ity. Nanamafy raha teo i Florent Pagny zay mpanazatra azy nitry ity fananana ity. You are so beautiful to me. Bravo! Bravo Marge! Bravo! Yes! Tafitatrika ny lofa maranina izay ataony sabotsy ho avy izao izany Marge izay efa ninana amin'ny Jim Bauer ao anatin'ny ekipa ny Marc Lavoine, Smentissa Aziza ekipa ny Vianney ary Cyprien ekipa ny Amel Bent. I Marge na Margherita Davico dia teraka tany hôpitaly Befelantanana ary niaina teto Madagasikara hatramin'ny 17 taonany izay mivezivezen'ny Frantsa Madagasikara. Efa nandray anjara tamin'ny fananana pazapa izy fony 17 taona ary nahazo ny larina voalohany tamin'ny fananana We Love Cover izay samy mikarakara ny Dreaming avokoa. Efa tsinjo tratritisa fahorano masope.
Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nisy fipoahana tao Zabul, tanàna ao atsimo-atsinana ny Afghanistan, ny alahady alina ny fo alatsinainy, 20 no maty ary 20 no naratra. Iray andro tao alohan'izay nipoaka ny bomba teo akaikina sekolinjaza vavy tao Kaboul, renivohitry Afghanistan, ny sabotsy lasa teo. Rehefa nivoaka ireo mpianatra dia nisy bomba roa hafa indray nipoaka ka 20 no maty, voisan'ny ministera ny raharaha anatiny ao Afghanistan hatreto. Nanambary tareka Ariane, mpitondra teny ministera fa fiara voasesika bomba io nipoaka tamin'ny sabotsy io. Teo akaikin'ny sekolinjazavavy ao Dashte Barchi, ao andrefan'ny renivohitra Afghanistan no nipoaka ilay fiara. Rehefa nisahotaka nivoaka ny mpianatra, nisy bomba roa hafa indray nipoaka. 20 no maty, amanjatony mahery ny naratra. Mpianatra ny akamaroan'ireo nanomboka nandevina ny havany teny amin'ny fasan'ny Martiou ireo nanamanjo ny alahady. Shita Zara no akamaroan'ny mponina mipetraka ao amin'io toerana io. Mateti-pitranga ny asa fampiororona toy izany ataon'ny Sunnita mahery fo. Ny filoha afghan Ashraf Ghani dia nanambara fa ireo Taliban no ambadika io hetsika fampiororona io. Nandatateraka izany anefa izy ireo. Rapitso dia izy fisaonana nasionaly ho iatrany ny filoha. Ny alahady alina mifoy ny alatsinainy nisy fipoahana indray. 20 no maty, 20 no naratra, zaza amam-behivavy no akamaroan'izy ireo. Betsaka ireo mbola ahina ny toe-pahasalamany hatramin'izao. Fipoahana bomba tamina autobus. Ora vitsy taorian'izay nanao fanambarana fampitsarana fitifirana mandritra ny 3 andro ireo Taliban. Antony ny Eid el-Fitr, fety manamarika ny fiafaran'ny Ramadany, volana masina ho an'ny mpino Silamo. Voadidy ireo Taliban na ireo Silamo mahery fihetsika hanajana ny fanafiana rehetra hanoerana ny fahavalo ao anatin'ny firenena manomboka ny andro voalohany amin'ny Eid hatramin'ny andro fahatelo. Raha toa nefa ka mbola misy fanafiana ataon'ireo fahavalo, mivonona ianareo hiaro tena sy hiaro ny toerana misy anareo, fanambarana nalefan'ireo mpikony izany. Madiva ifarana ny fiarahantsika eto amin'ny Le JT mialohan'ny tena isarana nefa andao fantarina vetivety hoe anao ahoana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso talata 12 Mey 2024. Raha tombontsika any amin'ny tapany avaratry ny nosy izay vinavinany mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso izay dia samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Dianasy, ny faritry Sava, ny Maripana indray 13 degré Celsius ny ambony indrindra ary 20 degré Celsius no ambany indrindra. Omaloka ny andro an'ny faritry Betsiboka, ahitana rotsakorana ny faritry Sofia ary ifandimy ny rahona sy ny masoandro an'ny faritry Melaky sy Boeny Rampiso eo anelanelany 13 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny Maripana. Samy ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro Rampitso an'ny faritra Loatra Mangoro, Atsinanana ary ny faritra Analanjorovo, ny Maripana ambony indrindra 20 degré Celsius ary 20 degré Celsius ny Maripana ambany indrindra. Omaloka ny andro an'ny faritra Analamanga, ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro an'ny faritra hafa toa ny Bongolava, Itasy ary Vakinakaratra eo anelanelany 6 degré Celsius sy 17 degré Celsius ny Maripana. Samy omaloka ny andro an'ny faritra Matsatra ambony sy Orombe, ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro an'ny Moronmani ary ahitana rotsakorana Rampitso ny faritra Ivadovafitovinany sy ny faritra Atsimo-Atsinanana eo anelanelany 12 degré Celsius sy 17 degré Celsius ny Maripana. Farany omaloka ny andro an'ny faritra Androy ary samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Menabe, Atsimo-Andrefana ary ny faritra Anosy. Ny Maripana ambony indrindra 12 degré Celsius ary 17 degré Celsius ny Maripana ambany indrindra. Hatrio ihany koa ny fiarahantsika eto anatin'ny Le JT tompoko lahy sy tompoko vavy, ankasitrahany ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany teto amin'ny Dream In. Manome fotoanantsika eo amin'ny manaraka indray mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy, mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Tsy membroapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojanany moteranao samy solobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Shamsoula manolotra anao ny Le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny Le JT. Presto, maman, coucou. Oro, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Kobahay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobahay, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobahen manolotra ho anao ny Le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté Le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.